Manakory? Misavoritaka ambony ambany le le fiainana. Mbola vao mbola vao manomboka ny volana janoary dia efa tena misavoritaka ambony ambany le fiainana. Misy olona ve ato? Mitatasika dia mitatasika indray zany zao zara raha misy sujet. Coucou daholo. Nanahoana ny nanao Oh nanantena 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 Oh nanantena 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 fa ohatry ny tamin'ny Ritsy Rasolondraibe nanantena nalahelo governora nalahelo nalahelo Te hanao hira skoto be aho zany fa tsy tadidiko tsy mahatadidy hira skoto intsony aho raha mba misy le hira fanentanana ireny ato anaovantsika le le fampidirana an'ity livre-tsika ity zany e. Inona moa ny hira fampidirana rehefa alohan'ny hanaovana sareba? Inona moa ny hira fa voalohany rehefa hanomboka hanao sareba? Fa te hira skoto be mihitsy aho. Satria Tsy azoko izany e, tsy azoko. Hitanareo an, rehefa manatrika toriteny, rehefa manatrika to- io mamanay, coucou mamanay, rehefa manatrika toriteny an, dia raha tsy mangala-badin'olona ianao ka ny toriteny dia manindrona ny mpangala-badin'olona, Dia tsy tokony mahatsiaro visé ianao amin'izay fotoana izay fa ny mpangala-badin'olona no mahatsiaro visé. Raha ny toriteny mikasika ny fijangajangana, ianao nefa tsy mijangajanga, mbola virja, tsy mahakasika anao ilay toriteny. Fa matoa mitoriteny mahakasika anao, dia tsapanao sy iainanao ary miantraika anaty lalin'ny fonao ilay zavatra torina. Izay no fandehan'ilay toriteny. Ka raha malahelo ianao na maratra ny fonao dia angaha ianao voatonona tao anatin'ilay toriteny? Ho anay izao tsy maratra ny fonay aloha. Fa ny fonao raha maratra dia satria angamba ianao voatsindrona tao anatin'ilay toriteny. Ka averiko kely ilay hira teo zany hoe Oh nanantena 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 nanantena. Tondomin'ny olona ato, tondomin'ny olona ato ny farany. Fa ze manao ihany ny ze io io tenenin'i Jordy io ze manao ihany ny marary. Nangala-bady olona ireo dia miteny miteny ny toriteny. Araka ny voalazan'ny teny soratra masina ry havana dia na mijery ny vadin'olona fotsiny ary ny masonao dia efa manota ianao. Ka raha misy aminareo eto androany mahatsiaro an'izany fa efa nila vadin'olona, nitsiritra vadin'olona amin'ny masonao, anio ny fotoana mila reglenao an'izany eo anatrehan'Andriamanitra. Miteny aminao aho anio, ianao mihitsy no teneniko anio, eo ianao anie manomboka mahatsiaro tena ianao, Oay, ahoana ary nahafantaran'ity pasitera ity an'izany hoe nangala-badin'olona? Fa ny olona tsy nangala-badin'olona tsy mailo amin'iny fa miandry an'le ary amin'le mandainga izy, le resaka fahotana resaka le mandainga izy fa tsy tsy amin'iny le mangala-badin'olona izy hono iny aloha izy no mahatsiaro ho voatsindrona, mbola tsy mahatsiaro voatsindrona izy amin'iny fa miandry fahotana manaraka izy. Fa matoa ianao a, voatonona anatin'iny ianao ka marary ny fonao a, dia satria zany ianao ao anatin'iny. Nefa tsisy olona nitonona tao anatin'iny. Tsy nisy olona nitenena hoe iza le mangala-bady, iza le nangala-bato, mety Ravalomanana. Ravalomanana koa iza iza no tena anareo fa tsy nangala-bato Ravalomanana, mety Ravalomanana iny. Fa ianao zany ianao tonga dia taitaitra be ianao hoe zay iny. Nefa tsy nitonona akory hoe ianao ilay izy. Ohatran'ny miteny misendoatra be tampoka izany. Calme ihany, calme ihany. Calme ihany aloha. Fa mahafinaritra ireny satria Andriamanitra dia dia mitory mihitsy ny resaka fahitsiana amin'ny fitantanana rehetra rehetra ao amin'ny ankohonana, amin'ny firenena. Ianao a, isan'andro isan'andro eo mitondra am-bavaka ny firenena nefa ny fi, ny anaovanao ny firenena mitovy tamin'ny tsy nitondrana am-bavaka ny firenena ihany. Fa tsy vitan'ilay mihira fotsiny ilay izy hoe hatreo ny sakafonay. Tsy izay ihany ilay fitondrana am-bavaka fa fitoriana ny marina koa. Ka raha mare, ary ilay pasitera iny ah, ny fahitako an'iny pasitera iny efa tena ela, efa tena ela no niandrasany an'iny hoe ataovy misy fotoana fotsiny hitoriako resaka fahitsiana eo amin'ny fandehanana manoloana an'Andriamanitra, hotoriko izay. Alatsako ny Fanahy Masina ilay izy. Vita ny baolina. Hey, ay, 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 ay. Aty hanao hira skoto kely aho, zany zahay raha skoto. Ahoana moa io? Tsy tadidiko. Inona ny hira skoto tadidiko? Ilay hira sareby ireny. Hay tena tena te te hanao an'ireny hira sareby ireny nefa ny olana aty ilay izy amin'ny teny vazaha dia ohatran'ny tsy haiko. Alaka e! Ikody, ikoda, ikody, ikody, ikoda, ikody, ikoda, ikody, ikoda, yo, ikody, ikoda, ikody, ikody, ikoda, ikody, ikoda, ikody, ikoda. Tahak'izay ao am-bavevave, ikody, ikoda, dia mba nirotsaka ho mpamosavy, ik-. Fa ilay tononkirantsika skoto koa indraindray mila amboarina ihany a. Ikody, ikoda, ikody, ikoda, ikody. Za tena mahery be aho tanaty sareba tany raha izay olona mahafantatra anah any amin'ny skoto mahafantatra zany. Za tena tonga dia oh! Ikody, ikoda. Tahak'izay ao am-bakisoa e, ikody, ikoda. Dia tsy voatsindrona anaty toriteny e, ikody, ikoda. Rehefa niteny i Pasitera hoe ny omby mila sorona e, tsy narary ny foko satria izaho kisoa. Ikody, ikody, ikoda, iko. Hmm. Euh, aiza moa zany ny commentaire vakiko? Ah, ianao ianao koa aloha manao e. Mbola tsy manao zany nefa mbola mbola vao maniry vatonono. Ny elefanta no tokony hanafa haratra. Elefanta mihitsy no tena voatontona tamin'ireny. Raha misy ny olona tokony marary fo dia ny elefanta. Aleo fa be jiro be koa ato amiko ato. Aleo ty asiana ihany. Fa ianao tsy tsy voatonona ny anaranao manokana monsieur gouverneur. Tsy anaranao voatonona, tsy ny minisitry ny angovo no voatonona. Nalahelo mihitsy aho zany e. Nalahelo mihitsy aho zany e. Rehefa mandeha ny anona ny balahazo tsy zakanao, zakanao angaha ny balahazo tsy zakanao iny. Tsy zakanao koa avy eo ny toriteny, inona ihany zany no zakanao? Hum, inona zakanao? Tena hoe inona ny zakanao dia izay zakanao zany ny ampiasaina. Ka ilay izy zavatra tsy nitononina akory nareo nareo tao anatin'ilay izy. Tonga dia mahatsiaro voatsiro. Iza sao dia averinareo fa nareo irery ary ny ao amin'ny alina ao. Misy olona be dia be, misy olona firy-polo eto dia nareo irery no mahatsiaro voatsindrona amin'ireny toriteny. Tsisy tsisy tsy tsy nisy voatonona anarana tao fa matoa voatsindrona. Tsy nila niteny akory izy hoe ireto avy ny olona concerné amin'ity toriteny ity. Tonga dia nareo no mitory. Tena mba zanaky ny fjkm ihany. Ary zanaky ny fjkm daholo zareo zao fa tamin'ilay resaka ilay ilay resaka fjkm nitondra am-bava nanao nanao angaredona nanao intercession iny zareo tsy zanaky ny fjkm. Nefa ny maha fjkm anao dia hoe hitory mihitsy hoe Jesosy lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsisy hafa, tsy misy doany, tsy misy zavatra hafa. Fa rehefa rehefa any nareo dia zanaky ny fjkm, fa rehefa tsy any nareo dia tsy zanaky ny fjkm, zay aza ampimezina, zay aza ampimezina. Fa tsy rehefa any eo dia zay zany tena zanaky ny fjkm mihitsy izy zay. Tsy hita akory izay maha zanaky ny fjkm anareo rehefa tena ilaina ny maha zanaky ny fjkm anareo. Nareo indrindra amin'ny zanaky ny fjkm nefa nareo indrindra no tsy mahalala ny dikan'izany hoe tafika masina izany. Zao indray dia zanaky ny fjkm daholo izy mianakavy. Malahelo ny fonay. Niteny moa ianao pasitera hoe raha misy omby mihinana ny mandrodana ny inona moa iny ny vala dia tokony asorina ilay omby sa sa tokony anontaniana hoe iza ny tompony. Za moa izany amin'izao pasitera a! Tena ny foko mihitsy no voahosihosy an'ilay omby. Tsy haiko intsony izao ny finoako ry pasitera raha ohatra ka hoe anona fa tena voahosihosin'ilay omby ny finoako. Izay hampirehitra ny jiro no atao tena. Dia izay hampandeha ny rano. Mazava? Nanantena, ah, io, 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 nanantena, nanantena, nana. Ahoana moa? Nanantena, nanantena, nanantena. Oh, nanantena, nanantena, nanantena. Nanantena, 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 nanantena. Nanananananananantena. Misy olona masaka e, misy olona masaka e, tsy matao maso mena, tsy matao maso mena, teny amin'ny Coliseum, teny amin'ny Coliseum. Merci Pasitera, merci Pasitera, nanantena, nanantena, nanantena. Kanjo tonjo tovakene. Tena efa misy mandondona amin'izay ato amin'ity trano ity ny niafarany fa averin'olona fa hoe adala angambany. An tena tsara le tena sady mampiasa anareo aho, manentana anareo aho hoe alefaso manao skoto ny zanakareo. Eny an, misy le hiranay skoto zany an, misy le hira zany indraindray aloha tsy tena azonay ny dikan'le izy fa anaty sarebany fotsiny fa misy hira zany an, tena misy hira zany an, hira skoto an, tena hoe mahatonga anao ho miaramilan'ny firenena te hiaro ny firenena. Misy hiran'ny skoto iray zao le hoe. Iza no hanolo-tena, iza no hirahina, hanaiky tsy terena, ny baiko iza. izay arahina Ho mpanompo ho fanasina fanilo Ka tsy andarakilo Iza no vonona hatrany hatrany hanaiky ny Tompo Ka ho vavolombelona Amin'ny asa fanompoana Tsy mba mila tambiny Amin'ny fampandrosoana Ny tany tena maminy Koa azo antenaina fa izay izao No hitarika anao e Ny aiko ny saiko no ampiasaiko Tsy atero fa iareo anatiko ao Anompoko Milay be le izy. Bref, bref, ohatran'ny hoe mietaketana be mihitsy ny foko satria avy nisotro coca teo. Avy nisotro coca zay mahatonga anah io. Za zany rehefa misotro coca, rehefa misotro coca na misotro citron de tonga de tonga de miakatrakatra be mihitsy ny ny cellule, ny sela ao anatiko ao, ny hormone rehetrarehetra ao anatiko ao miakatrakatra be daholo. Faly be tsika fa hafatra marina avy amin'Andriamanitra ireny, betsaka ny naratra. Le izy zany tena mbola vao hoe pasitera, tena mbola vao hoe pasitera olombelona no mitory, mihovitrovitra ohatr'izao daholo. Fa imagineo hoe Jesosy a, Jesosy mihitsy ny zanany midina indray androany, izy aloha raha midina eo izy a, tsy hanao an'ireny le hoe danse be ireny fotsiny izy fa raha midina eo izy tena hoe hilaza, satria Jesosy dia côté an'ny olona nécessiteux sy ny pauvre sy ny opprimé. Tena anisan'ny tena mahasarotiny azy ny fanaovana tsinontsinona ny mahantra. 80 pour cent à Madagascar zany zao anisan'ny mahasarotiny azy. Ka imaginez hoe Jesosy mihitsy no midina eo ho tonon'ny tsirairay. Ianao, marina hoe fitiavana an, fa anisan'ny mankarary anahy dia ny fanaovana tsinontsinona an'ireto zanako sahirana hitanao hoe tsy tafavoaka dia vao maika hitsahanao. Ianao ilay nanasitrika an'ilay zava, tsy afaka izy moa zany madio be ny fiteny zany, izy zany matotra be rehefa miteny sady izy feno famatorana, feno fahendrena, mety tsy hiteny zavatra any nefa hoe ianao ilay nanasitrika an'ilay volamena tary anana tary. Hitako ianao tamin'iny a, hitako ianao a, tonga dia tononiny amin'ny azy, tonga dia tononiny direct, hitako ianao tamin'iny. Ianao ilay nanadio vola tany Suisse, aiza ilay vola zao? A! Hono ramose aiza ilay vola? Imaginez hoe Jesosy mihitsy no miteny anao Enao, iny enao le mangalatra ny vola rehetra rehetra ao amin'ny anona. Avoay le vola. Za tsinona sady tsy vitan'ny hoe fiainana sy fahamarinana fa za tena hoe sarotiny aho amin'ny resaka tsy fahitsiana, amin'ny fitantanana, amin'ny fanaovana tsinontsinona ny mahantra sy ny sy ny kely hery. Hum. Mbola vao pasitera iny no niteny. Misahotaka nareo. Tsy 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 tagena nareo dia misahotaka. Mbola vao pasitera iny no niteny. Fa Jesosy amin'izay zany midina eo dia miteny anareo, sao dia heverinareo fa moramora, sao dia heverinareo fa moramora ny ranomason'olona latsaka ta isan'andro isan'andro ao amin'io firenena io, hoe tsy ho hitany ve? Ao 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 amin'ny teny hoe misy hoe ohatran'ny hoe velombelom-poana eny foana ny ratsy fanahy fa mbola ho avy ny fotoana, ny fitsarana, mbola samy ho tsaraina amin'izay ataony. Misy tena ho lava ny liste. Ah, raha mba calme aloha fa mihetsiketsina be ho an'ny foko e. Ah, aleo ihany se mampime fa tsy fa ahoana tsy mety aminareo nga le le feoako teo? Tsy tianareo ny feoako? Bon, tena mba te te hanao te hirahira skoto aho reto a. Tena te hirahira skoto ahako fa ny problème-ko zany a de le skoto aty zany tsy mitovy am'le tsy mitovy am'le skoto le tena skoto tedaviko. De bon, zay fotsiny le izy fa samy mandinika. Tsy ny firenena ihany no voatsapan'iny fa ny olona tsirairay avy ary andeha amin'ny fahitsiana. Samy voakitiky ny toriteny iny daholo. De hoe misy le olona miteny de hoe za tena za tena kristianina taloha fa rehefa mahita an'le zavatra ataon'le kristianina de aleoko tsy manao kristianina intsony, tsy mbola kristianina mihitsy ianao zany. Za tena FJKM fa rehefa mahita an'ity zavatra ity aho de aleoko tonga de miala mihitsy de mifindra ary tsy mbola kristianina ianao sady tsy amin'ny maha FJKM na amin'ny maha katolika amin'ny maha kristianina anao. Tsy izay ny atao hoe kristianina. Tsy mahatadidy an'le volanao ve? Tadidiko iny ka, le Razanamanga, ty Zoma Razanamanga ty a, tsy tena tadidiko hoe volanao, volanao, zay manimanina ny any aminay vo, vola volanao, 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 zay manimanina ny any aminay volanao. Ny mpanazava sy ny tilintsika miezaka mafy amin'ny teknika ho aiza? Ho any amin'ny volana ô, ho any amin'ny volana ô. Ny mpanazava sy ny teknika miezaka mafy amin'ny teknika ho aiza? Ho any amin'ny volana ô, ho any amin'ny volana, vola, volana, volana ô, volana ô, zay manimanina any. Milay reto le sareba, tena milay. Za tena hoe rehefa mandeha milasy aho ka raha tsy farany zany ny feoko aho dia ny dikan'izay zany aho tsy nankafy an'ilay lasy aho. Tsaratiana, azafady e. Raha ireny angamba tamin'ny andron'i Jesosy dia asa fotsiny ry mpiatsara avy any Syrie kely filoha raha tsy fantatrao va mety. Mbola ampiana aleo e. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa. Eo vao manomboka miteny an'iny fotsiny izy dia eo tsika dia efa manomboka manongo tena hoe za zay. Za mihitsy izay ho teneniny marina dia marina tokoa zay. Fa mbola vao le mbola le mbola le tsara ary iny mbola le somary safosafoana. Coucou, eh, ary lasa, oay! Mille tsika no mijery ato. Mille zany ny tsisy atao ato. Tena mille ny tsisy. Ary aloha hidina aty ambany aty kay efa lavitra be le commentaire. Lasa hatramin'ny torimasoko indray. Ndao hiaraka misavy. Manahoana aza ny fihetseham-pon'i Mamandria rehefa mijery an-dry eto? Faly be ohatran'ny efa tsy hitany, tsy hitany izay atao. Za sûr fa tsy hitany mihitsy izay atao satria ohatran'ny ohatran'ny efa mba lehibe ihany ity zanako ity a. Fa ahoana ary mahatonga an'ity ohatran'ny ondrakondrafana ohatr'izao? Mampionona Rasaty te hiaraka hira be amin'ny teny sary amin'ny teny sary. Ndao e! Za za zany tena zay zany mbola eritreretiko hoe ahoana re zany ny hiverenako hihira anao an'ireny sareba ireny sady amin'izao zao sûr fa misy sareba vaovao mihitsy fa le sareba le fantatro tao fantako manko le efa sareba le taloha be le le tamin'ny andronay le ohatra hoe na de ngoly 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 iray ihany za iray ihany na de ngoly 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 iray ihany Iray ihany. Ela ny ela, ela ny ela, ela ny ela. Afaka ihany, afaka ihany. Ah. Miomàna ny fahadisoam-panantenana hono ozy Bibi. Ozy zoky bebe Adain Poel. Thé cola no mety aminao. Tonga dia raha za angamba na misotro thé cola zany dia angamba iray volana tsy matory. Sady za tena rehefa misotro misotro coca na misotro zavatra coca, citron, tonga dia tsy matory mihitsy aho. Ah fa zay e, zay fa vita ny sarebantsika. Mba omeo hira, mba andefaso le tononkirana sareby reny marina ako de mba ataoko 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 vidéo indray miaraka rehefa hanentana olona hanao skoty ahako fa manana projet hanao an'izay aho fa tsy mety vitako mihitsiny fa tsy tena tadidiko intsony le hira skoty tsy mahatadidy betsaka intsony ahako. Mpangataka an'i Vanessa koa hitory teny fa ilaina ianao hitory teny ho an'ireo mpanao politika ireo. Tsy ny olona rehetra no natao hampianatra sy hanao toriteny a. Zay aloha, zay, zay aloha tandremana a. Fa samy manana ny fomba nantsointsika hi-évangéliser. Fa samy manana ny fomba niantsoana anazy. Mety misy olona ohatra ohatra hoe manao pasitera, misy olona ohatra hoe manao mihira, misy olona ohatra hoe tsy fantako manjaitra. Samy manana ny fomba ny niantsoana anazy. Tsy hoe hanao pasitera sy hanao mpitory teny daholo koa tsika mianakavy. Ka mifanohitra amin'ilay hiran'i Rija Rasolondrabe kosa le le an'i Rija Pasy ka zay no mahatonga anah miteny hoe mila averina daholo ny rakitra ry zareo ireny de mba afaka manafatra an'i Rija Rasolondrabe indray. Jimmy Hilarson, mampime sady ana triste dami ako. Hay mamaly commentaire. Mampime sady ana triste dami ako. Kiala dalo io ny membre ny fan club ko hay moa za ny fan suiveur. Io efa io efa niantoka resto efa niantoka resto anah moa Jimmy. Sa de hoe mpinamana tsotra fotsiny tsika fa de tsy misy resto sy zavazavatra ohatr'izany mihitsiny. Ohatry efa ny ahy manko tsy tiako ny ahy hoe mpinamana de mpinamana fotsiny fa tsy mba misy hoe mivoakavoaka kely manao resto. Tiako tena, za koa tia anah. 99 pourcent hono zao ny mahantra hozy ny banque mondiale de président le 1 pourcent iny satria ry zareo na ry zareo tsy mpanohatra koa sûr zao efa mahantra. Zay e! Zay fa. Manaparasaka fiainam-pifaliana, manaparasaka fiainam-pifaliana ny mpanazava no miantra ny eto izao. Tianao sy nay sy ny fianakaviana, omenao hery sy aina vaovao. Fa saina matotra anaty hery tena, fanahy vonona hanao asa soa. Ny tanin'ireo lalàna firenena. Coucou daholo nareo skoto e. Manao coucou anareo skoto fa tsy haiko inona nahatonga an'ity live ity lasa nivadika lasa nivadika sareba tampoka teo a. Fa ohatran'ny te hampiditra an'iny nanantena iny fotsiny ahako de lasa nivadika lasa nivadika sareba daholo le izy fa de manao coucou anareo skoto a. Mahafinaritra le skoto a. Tohizo le skoto a. Rehefa hainao mankafy an'io skoto io a, tena mahalasa lavitra io. Fa de zay. Zay fa bisous daholo fa ngamba de ho torian'ny olona ato ny efa rako.